Na dia teo ara ny fahasarotana kely mbola nitranga teny an-dalana ny hariva dia tonga ihany izahay. Voatery tsy maintsy natory teny an-dalana anefa ka ny maraina vao tonga teto Ambovombe. Avy hatrany dia namonjy ny toeram-pivarotan'ilay mpanjinjara nahalafo ilay faha-500 ny fatana Hades mba hahafantarana ny mombamomba ilay tsara vintana nividy azy. Zahay Ambovombe aloha efa ela nivarotra io fatana an'i Hades toa. Efa maharitsaritsy zay mety fa mahampy eo 10 tao eo angamba. Ny mahakasikasiky ny fatapera ny Hades zany tsy ampy. Misy fotoa hoe lany aloha de mijanona le sahirana le client. Tsy maharaky le fianovan'ireo azy satria eo ho eo zao zahay fakomaly nahazo 50. 3 andro fotsy iraho namarotsy io de rava le fatana. Misy garantie 3 taona izy io ka. Ka izay zany tena hoe mampazoto le client amle garantie ra 3 taona. De io ro mahasarika le olo hoe hivily ny fataperan'ny Hades. Maharitra mihitsy ny fataperan'ny Hades. Zany mahatonga le olona hoe aiza le fatana raha fa tsy misy de mitady le olona. Raha fa tsy misy de mitady le olona. Izy zay faritra hoe tia Beloha, Tsiombe, Bekily, mivily eto amin'ny lasource ihany. Magnentagna ireo mbô tsy nampiasa zahay zany satria agnisa ty hoe mampalahelo le fitsitsihagna le charbon eto Ambovombe. Ka magnentagna ny mby tsy nahazo zahay mba hividy eto amin'ny la source satria le charbon amizao lafo be. Ka magnentagna ireo zay mby tsy nanagna zany zahay mba hanagna. Na Androy na Ambovombe na Ambanivohitsy na Tsiombe na Bekily na Beloha de magnentagna zareo aby za hoe mba hivily. Ny fataperan'ny Hades dia mitsitsy ary miaro ny tontolo iainana no sady misy garantie raha 3 taona. Toy izay hijery an'ilay nahazo an'ilay 500 millions produit. Ça dépend izy zay raha tsy diso madama fa hoe misy anao marque stylo sa? Ah io! Izy io! Bravo! Numéro téléphone teo antsoina dia raha antsointsika numéro téléphone. Misy izay dia hanao.